Lehilahy no resintsika androany dia hoe Rovina lehilahy no tratran'ny menopaozy any amin'ny 50 taona. Lehilahy no tratran'ny menopaozy, mbola very ihany fa eo amin'ny 40 taona nefa elisany manomboka malazo ny vatany. Afaka miteraka foana ny lehilahy na tafakatra any amin'ny 70 taona na 80 taona mandrakantitra azy raha toa ka ny kojakoja vatana foana ialàna nandritra an'izay fahatanorana izay. Fa raha ohatra lahy ka zatra namodika vatana dia potika mialoha ihany koa ny vatana. Inona mahatonga ilay vatana hoe lasa lo loatra ilay menopaozy lehilahy? Bekibo, atsintsaina, tebiteby, tsy ampy rano, lasa mihitsam-bolo, be kizitina be ihany koa. Tsy voatery vehivavy ihany ny kizitina fa ny lehilahy ihany koa. Ilay hoe milady amin'ny vehivavy ialahy no ataony alandrom-piainan'ny ialahy, ny tena ratsy ihany koa dia eto amin'ilay malazo lataka. Tsy mihenjana loatra ilay lataka ialahy. Eo ilay manadio lava dia reraka lava, na izany ary hoe reraka lava ialahy dia nefa ialahy tsy miasa akory ohatra, miasa ihany e, fa lasa mahatsiaro reraka be ialahy, voafoy ialahy dia reraka, tsy miasa akory ialahy dia mahatsiaro reraka. Ny tavy, tsy mety amintsika olombelona na lehilahy na vehivavy ilay matavy loatra anisan'ny olana. Ireny a dia antsoina hoe tsy ampy ny testosterone. Ny testosterone no manome hery ho an'ny lehilahy dia mbola very ihany fa mila elisany mikotrana. Mitovy ny fiasan'ny hormone ny vehivavy ihany. Rehefa mitombo iray izay ny taona dia mitombo iray, miaina iray ny tanjaka. Mitombo iray ny taona, miaina iray ny tanjaka arakaraka ny fahanterana. Rehefa miakatra ianao dia miaina ny tanjaka, miakatra taona ianao dia miaina ny tanjaka. Ohatr'izay daholo isika olombelona. Fa mba hikolokoloana an'izay vatantsika ilay mba hoe ho tsara kokoa izay izany, izay ny hormone lehilahy, mba hikolokoloana ny vatantsika izay izany a, dia ilaina foana ilay mikotrana. Iny a anisan'ny manatsara ny fikorianan'ny rà. Tsy voatery moa izany ianao moa izany raha ohatra ka sahirana be loatra tsy hifanerena iny e, fa mba rehefa ilay hoe malalaka. Dia ahoana ary izany ny hoe ahoana ny ahalalana ialahy hoe manana testosterone matanjaka ialahy? Ny hoditra ialahy aloha dia lasa hoe mandimandina, ialahy koa mahatsiaro matanjaka tsara, izany hoe mitolana izany. Amin'ny taona mampatanjaka ny ilay koka kely hoe azafady. Ialahy koa manana miketrika be, miketrika be izany. Raha ohatra izao ka ambany ny tahan'ny testosterone be fanadinoana dia ahoana mihoatra ny adino, tsy miasa mihitsy ilay atidoha. Fa raha matanjaka ny testosterone tonga ialahy dia kirana be, mahalala miketrika tsara ny atidoha rehetrarehetra. Izay ilay ilaina ilay hoe matanjaka. Ny bonga ihany koa lataka, mahavita lelo tsara mihitsy, mampiadana madama. Dia ny inona koa? Ny nofo moa izany mazava ho azy, ny tanjaka. Fa mbola averiko ihany a raha tiany lesa mba hoe atanjaka foana lesany a, dia aok'izay ilay zavatra manimba vatana, mba sakafo mahasalama sy kotrana atao mba ahatsara ny lalana. Dia izay, mankasitraka tompoko.